Ny porofo faharoa milaza aminao fa ho avy tsy ho ela izany ady ara-panahy izany lehibe izany dia izao tontolo izao miova tsikelikely ho Sodoma sy Gomora ary tsy mivadika intsony, izany hoe lentement mais surement. Raha tsy mino izany ianao mpihaino, diniho tsara ny fianaky ny mariage homosexuel. Miely eran'izao tontolo izao io zava-doza io ka ireo firenen-dehibe tandrefana no manomboka azy, dia firenena eropeana sivy. I Frantsa no fahasivy, fa ireto ireo firenena eropeana voalohany nanaiky ny mariage homosexuel, Pays-Bas, Belgique, Espagne, Norvège, Suède, Portugal, Islande, Danemark. Ary any ivelan'i Eropa, firenena dimy no efa manaiky koa, dia Canada, Afrika Atsimo, Argentine, Uruguay ary Nouvelle-Zélande. Manahy aho naman'i Ismaël. Manahy be aho fa efa nanao velirano amin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena mikasika izany ireo kandida Rakotoatara, matahotra sao miolonolona i Madagasikara dia manaiky ny adalan'ny vazaha rehetra mba hahazo ny fankatoavany. Izany angamba no tsy itiavany ny filoha Andry Rajoelina izay nilaza tsy ela izay fa tsy ankasitrahany ny mariazy homosexuel. Aza adinonao mpihaino fa ny filoha frantsay François Hollande no ray niteraka ny mariage pour tous any Frantsa. Io mantsy ny fanafenana ilay hoe mariage homosexuel dia mody lazaina hoe mariage pour tous. Tadidio ny zava-nitranga tany Montpellier tamin'ny 29 mai lasa teo. Tany Montpellier tompoko no natao ny fisoratam-panambadiana voalohany ny lehilahy samy lehilahy dia Vincent Hautain sy Bruno Boileau vadiny. Ny ben'ny tanàna sosialiste Ramatoa Hélène Mandroux no nanoratra ny fanambadian'izy roalahy tao amin'ny bokim-panjakana frantsay. Tonga nanome voninahitra ny fanambadiany ny minisitra ny fianakaviana Dominique Bertinotti sy ny minisitra miaro ny zon'ny vehivavy Najat Vallaud-Belkacem. Mahagaga namana Ismaël nahatongavan'ity farany satria lehilahy roa no natao mariazy fa tsy nisy vehivavy. Misy akony amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena ity mariazy homosexuel sampona ity satria mpanao gazety 140 avy amin'ny firenena maro no tonga tany Montpellier ary polisy frantsay 200 no nasaina niaro ny lapan'ny tanàna nanaovana ny sora-panambadiany izy roalahy. Tamin'ny 26 jona lasa teo, tamin'ny fetim-pirenena malagasy izany, namoaka didim-pitsarana ny fitsarana tampony any Etazonia nilaza fa mitovy zo amin'ny mpivady lahy sy vavy ny mpivady lahy samy lahy na vavy samy vavy. Noravan'ny fitsarana tampony any Etazonia ny lalàna tamin'ny 1976 nilaza fa ny fanambadiana dia eo amin'ny lahy sy ny vavy ihany. Amin'ireo fanjakana 50 misy any Etazonia, fanjakana 12 no manaiky ny mariazy homosexuel fa fanjakana 38 no tsy manaiky. Noho ny didy navoakan'ny fitsarana tampony tany Etazonia tamin'ny 26 jona lasa teo, manana zo mitovy amin'ny mpivady lahy sy vavy ny mpivady lahy samy lahy na vavy samy vavy amin'ireo fanjakana 12 ireo fa mbola tolona lavitr'ezaka ny hampanaiky ny fanambadian'ny lahy samy lahy any amin'ireo fanjakana amerikana 38 sisa. Tsy vitan'ny olombelona intsony ny mandamina ny kirizy misy eto Madagasikara ankehitriny fa mila ny fidiran'Andriamanitra an-tsehatra amin'izay. Indrisy anefa fa tsy mahay manao izany ady ara-panahy izany ny ffkm. Malahelo aho miteny an'izany satria voaloton'ny politika izy efatra mirahalahy. Sady voasoratra ao amin'ny tondrozotra ny anaran'ny ffkm no novakian'ny mpitandrina Endor Modeste Rakoto tao amin'ny katedraly Andohalo ny taratasin'ny Sadec tamin'ny telo jolay no Nandefa taratasy tamin'ireo masoivoho vahiny ny ffkm nangata-bonjy sy nangataka fiarovana tamin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena, izany hoe raha hampiasa teny ara-baiboly, nangataka miaramila sy mpitaingin-tsoavaly amin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena ny ffkm. Ambonin'izany, raha nihaona tamin'ny gic ny ffkm teny amin'ny foibe ARUP Faravohitra, Tamin'ny 12 jolay aloha nandehanany. Nohazavain'ny ffkm tamin'i Chissano sy Ramtane Lamamra ny fampihavanana ataony amin'ny antsipiriany ary nanome toky ireo filoham-piangonana efatra fa tsy hanao zavatra mety hahatandindomin-doza ny ezaka ataon'ny fianakaviambe iraisam-pirenena ny ffkm. Izany no antony nasahian'i Chissano nilaza hoe ekenay ny fampihavanana ataon'ny ffkm satria mijanona ao anatin'ny drafitry ny tondrozotra ary ao amin'ny aide-mémoire misy teboka fito navoakan'ny JKM aza misy baiko manokana ho an'ny ffkm milaza fa fampihavanana ihany no azon'ny ffkm atao. Araka izany, hosazian'ny JIC ny ffkm raha tsy manaraka ny baikony. Mety ho mania ry fireneko. Noho izany, tsy hahomby ny ffkm satria fampihavanana araka ny tondrozotra no ataony fa tsy araka ny fomban'Andriamanitra. Toy ny nataon'ny Cnosc, toy ny nataon'ny Ray aman-dreny mijoro, toy ny ataon'ny CSC, toy ny ataon'ny ffm. Ny tondrozotra, ary za dia tsy sasatra mamerina an'izany, dia poizina avy amin'i Satana. Tsy ny ffkm manolotra azy no ahamasina ny tondrozotra. Ny voany, hoy Jesosy, no ahafantaranareo ny hazo. Matoa tsy mety mihavana ireo filoha efatra, izany no manaporofo fa tsy manana an'i Jesosy izy ireo. Ny olona manana an'i Jesosy tompoko dia mihavana avy hatrany fa tsy mila ampihavanina. Matoa tsy mety mihavana ireo filoha efatra, tsy ny fanahin'i Jesosy mampihavana no aminy fa ny fanahin'ny tondrozotra mampiady. Ary eo no mahadiso lalana ny ffkm. Tsy fitoriana ny tenin'Andriamanitra sy famporisihana azy efa mianaka handray an'i Jesosy ho Tompony sy Mpamonjiny no ataony fa fampiharana ny tondrozotra sy fangatahana miaramila sy mpitaingin-tsoavaly amin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena. Tsy tolotra politika vaovao no andrasana amin'ny ffkm fa tolotra ara-panahy vaovao. Tokony hanana fanetren-tena ny ffkm ka hiantso ny olon'Andriamanitra manana hosotra toy ny mpaminany Elia niady tamin'ny mpaminanin'i Bala. Soa ihany fa misy olona tahaka izany eto Madagascar. Efa nomeko teto aza numéro-n'ny téléphone iray amin'izy ireo tamin'ny valo avril tamin'ny taona 2010. Tsy miseho sehatra ireny olon'Andriamanitra ireny fa miasa mangina. Tsy tsy maro izy ireo fa vitsy. 7000 ara-panoharana no anisan'Andriamanitra azy ireo tahaka izao. Hamela olona 7000 eo amin'ny Israely Aho, dia ny lohalika rehetra izay tsy nandohalika tamin'i Bala sy ny vava rehetra izay tsy nanoroka azy. Misy teny mamitaka re matetika ombieny ombieny eto Madagasikara. Mamitaka satria mametraka fanantenana poakaty amin'ny olona. Ohatra, tany masina i Madagasikara. Ohatra, taranaka hebreo ny Malagasy. Tsy fantatro na taranaka hebreo tokoa ny Malagasy na tsia. Tsy izany tompoko ny zava-dehibe sy mahavoavonjy satria na ny Jiosy aza izay hebreo 100% navelan' Andriamanitra noravany miaramila jentilisa noho ny ditrany dia ny miaramila babylonianina tamin'ny voalohany sy ny miaramila romanina tamin'ny faharoa. Mainka fa ny Malagasy hebreo safiotra raha maditra Amin'Andriamanitra, tsy ny tany no masina, fa ny mpanompony mankatò ny teniny no mahamasina ny tany. Tsy misy intsony koa fanavakavahana ara-poko eo eo imason'Andriamanitra, sa satria ny olona mankatò ny teniny no zava-dehibe aminy, na Jiosy izy na Jentilisa. Matoa tsy rava ity Madagasikara ity. Matoa tsy mety vanona eto ny ady an-trano kotrehin'ireo iraky ny reptilien ireo, tsy ny tany no masina fa ireo olona 7000 mivavaka isan'andro, manao manda sy mijanona eo amin'ny banga eo anatrehan'Andriamanitra, mifona ho an'i Madagascar, manao fifadian-kanina, toy ny nataon'ireo mpanompon'Andriamanitra fahiny niatrika zava-manahirana toy ny mpanjakavavy Esther, Daniela, Ezra, sy ny sisa Hoy Ezra, Niantso andro fifadian-kanina aho teo amoron'ny ony Hahava, ampahorianay tena eo anatrehan' Andriamanitray, mba hangataka Azy. hahalavorary ny dianay sy ny an'ny vady aman-janakay ary ny biby fiompinay rehetra. Fa nahamenatra ahy ny nangataka miaramila sy ny mpitaingin-tsoavaly amin'ny mpanjaka hiaro anay amin'ny fahavalonay eny an-dalana, satria efa niteny tamin'ny mpanjaka izahay hoe, Ny tanan'Andriamanitray mahasoa izay rehetra mitady Azy. Nifady alina izay ka nangataka izany tamin'Andriamanitray, dia nihaino anay Izy.